Ity mba live ihany dia alaiko tsy hitako en direct ity angany any en direct ity. Alaina aiza? Téléphérique. Efa go. Ny test test téléphérique zay androany a. Efa tsy ho ela manko izy ity dia hisokatra ho an'ny daholobe dia zay aloha zany nantsoina hi-test anazy. Mampiseho ireo olona be dia be hitanareo eo a. Ety Ambatobe zao zay. Ety Ambatobe zay efa avy any Ivandry zay fa andeha hiverina kely any dia avy eo andeha Androy any a. Mba asehoko en direct anareo mihitsy hoe sécurisé a. Malaky a. Ary mahafinaritra be, mahafinaritra be eny ambony eny a. Asehonay anareo zany. Ao araho foana ity direct ity ary. Merci. Mbola miandry cabine zay. Aleo asiana le ah Mbola miandry an'ilay cabine. Tsika tara cabine. Ahoana cabine tsika? Ay, efa reo zay folo. Milahatra tsy folo folo, tsy folo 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 ihany ny zakan'ny cabine a. Dia milahatra eto amin'ny ligne ity. Milahatra eto amin'ny ligne ity rehefa hitsofoka ao anatiny. Folo isaky ny cabine. Tsy mahazo mitondra entana be, tsy mahazo mitondra zavatra mavesatra be. Milahatra eto amin'ny ligne ity ilay olona folo a. Dia cabine tsy mijanona mihitsy a. Io tsy mijanona fa mila teknika kely zany. Eto izy somary mandeha mora rehefa miditra eto fa rehefa mandeha aleha aleha amin'izay izy a, iny miakatra miakatra vitesse a. Rehefa le manomboka iny izy tsy maintsy misy ohatran'ny pulsation mafimafy kely a. Rehefa le tonga eto izy a dia ohatran'ny misy aleha kely fa en sécurité daholo zany rehetra rehetra zany a. Miomana. Miomana tsika. Eo ho any Analamahitsy a. Analamahitsy, Analamahitsy, Akorondrano, Ivandry. Milamina be, milamina be tsisy atahorana. Venez, venez, venez. Allez, aminazy. Allez, allez, allez. Analamahitsy, Analamahitsy na city. Iza, iza, tsisy an'izay. C'est bon, hein? On est 10, hein? Ok. Aération. Merci. Merci. Merci pour Misy aération e. Iza ianao tantarao Malma? Ah? Ie, nisy ihany ndray zao a miala eto ambany be, miala eto ambato be a dia niverina any Akorondrano. Misy teo zay somary nafanafana kely fa kay misy aération. Raha vao sendra mafana be nareo tsy mazaka dia misy rivodrivotra afaka sokafana ity zavatra ity. Tsy afrikana ilay tsy mahazo mitsangana dia tsy mahazo ny tena tsara satria olona folo tsika rehefa aty dia ilaina ihany koa mba mamanitra mba Zay zay bika mba manao répétition Sady sady nareo sao tsy maintsy haka sary rehefa ato dia mba bika bika. Zao tsara be mihitsy a tena mahafinaritra. Hitanay ny olona mitsikaokare. Tadeo mampifatratra. Misy mijery ndry vahoaka malagasy. Coucou daholo. Hitanareo tena hitanay daholo ny zavatra avy aty ambony aty a, tandremo mampirafy fa tonga dia tratra. Ny tena ny tena tanjona moa zany dia hoe hizara aminareo a izay mijery an'ity vidéo ity hoe tsy misy atahorana resaka jiro a io zao tsika mandeha tsara zay zao tsy nanina mihitsy a sécurité indrindra indrindra tena assuré tsara ny sécurité tsy misy ininona raha sendra misy panique ohatra hoe misy olona marary tampoka na misy malaise tampoka misy azafady malma misy an'ity bouton de panique ity potserina fa izy io moa tsy hoe potsipotserina fotsiny Mino aho fa efa betsaka ny tsy mahandry hoe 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 hitaingina an'ity téléphérique ity fa fa hisokatra ho an'ny daholobe izy ity amin'ny sabotsy amin'ny sabotsy amin'ny zoma ny filoham-pirenena mbola handeha amin'ity minisitra koa niaraka taminay teo an niaraka taminay tety mihitsy izy an dia hoentina mampiseho anareo tsy misy atahorana Malaky a! Ny frais aloha tsy dia lafo, tsy dia lafo ny frais. Tsy mora be ihany koa nefany. Malaky a! Sécurité assurée araka ny teneniko teo a! Mba ho fanajana ny fotodrafitrasa ihany koa nefa dia misy fepetra maromaro tsy maintsy hajaina rehefa mitaingina an'ilay téléphérique. Dia avy aty Ambatobe izao izay hiverina eny Ivandry a! Dia avy eo a, eny Ivandry indray no handeha ho any Anosy. Dia. Dia zay, mahafinaritra be, mahafinaritra be mitaingina an'ilay izy. Aseho anareo ny any ambany. Reny daholo ny tafonareo e. Satria izy koa manao ilay. Ity zavatra ity dia ho atokana ho antsika rehetra rehetra fa tsisy hoe i anona sy Zay Andriana no mihitsy. mitaingina azy a. Marina mihitsy zany teny Malm Ho zany. an'ny vahoaka rehetra rehetra Ho an'ny rehetra mihitsy ity. Moyen de transport. Moyen de transport par câble. Par câble. Ialana amin'ilay embouteillage. Ialana amin'ny embouteillage. Surtout ho an'ny mpianatra izay mianatra lavidavitra, Sy ny mpiasa. ho anareo avy any Ambatobe, andeha ho any Anosy. Izany hoe manantena tsika hoe tsy maintsy hihena izany ny embouteillage aloha e. Dia betsaka koa ny olona tsy ho tara intsony rehefa mandeha miasa fa mba efa misy ny téléphérique. Izay isaorana ny filoham-pirenena moa izany. Misy ihany no tsy mankasitraka fa efa mba misy kosa ny solution e. Ohatr'izao, ohatr'izao ny aty ambony aty. Tsara ery aty aty Antananarivo. Ary Sady mijerijery tany hovidiana ihany. Mijerijery tany hovidiana ihany. Zao hitanay daholo ny anaty trano. Hitanay zao dia Eto misy tamotamo mangahazo olona. Ny vitesse misy manontany hoe ahoana ny vitesse? 20 kilomètre, 20 kilomètre à l'heure, 20 kilomètre à l'heure ny vitesse a, tsy mandeha mafy be. 20 kilomètre à l'heure ny vitesse tena afaka mankafy tsara ny vue zany e, afaka mankafy tsara an'le vue ianareo. Anatin'ny téléphérique. Tena manampy be le izy reto amle resaka embouteillage e. Mpianatra zao a, afaka sady mianatra satria folo folo a, mizaka ny cabine dia afaka misy place tsara ianarana raha ohatra hoe andeha hianatra. Zao mety amiko kokoa le mitodika any aoriana tsy zay mitodika any aloha. Ny ny saran-dalana Mitodika any aoriana no tena mety amiko zay le manatrika an'le aleha. Hitanay tamin'taninareo. Coucou nareo. Coucou daholo e! Coucou daholo fa ohatry Efa mandeha ny téléphérique a! Jerijery tany vidiana. Salut, je suis beau. Ohatran'izao. Dia tsy ma- Entaninareo e! Entaninareo a! Matahotra be. Le izy tena- Rehefa hisokatra ity fitaterana ity a dia andramo, andramo fa ho hitanareo fa hahasoa anareo ilay izy. Indrindra indrindra rehefa hoe maikamaika iny, rehefa maikamaika iny. Tonga eto amin'ny station Analamahitsy, Antsonjombe zao zay. Tonga eto Antsonjombe zao zay. Antsonjombe zao tsika. Tsisy manao live androany a, tsisy manao live a. Manahoana? Tsy mampiditra intsony, tsy mampiditra intsony. Dia ohatr'izao, eo no miandry rehefa rehefa hoe tonga eto amin'ny station le cabine. Eto no miandry. Eto no miandry. Dia mitsofoka rapide be na miala rapide be. Tadidiana tsara ny arrêt fa sao dia diso arrêt a. Fa ny ticket anankiray, mividy ticket anankiray ianao a, dia iny ny trajet rehetra rehetra. Izany hoe manomboka any amin'ny fandraisana ka hatrany amin'ny farany fa raha ohatra izao hoe Ivandry Ambatobe nefa eto Analamahitsy ianao no miala dia midina eto Analamahitsy ianao. Zay no tena marina. Eto a, ato anahitanareo le sensation eto amin'ny fiaingana eto fa eto andraso mihitsy aloha. Eny e, ohatran'ny ohatran'ny tomobile ihany io e. Tomobile rehefa mandeha fiara tsy maintsy Misy an'izay ohatran'ny mihetsika kely izay fa tsy atahorana, tsy atahorana, tsy atahorana. Tsy hoe mitaingina manège e. Mitaingina manège ary mbola mampatahotra be satria misy an'ilay ohatran'ny milatsaka tampoka iny. Sady en sécurité tsara anie. Tsara be ny alaala. Eto hatrany any andafy kely izany eto. Tsara be ny alaala. Frais moa zareo ohatrinona moa frais? Telo ariary. Ay, telo 3000. 3000 ariary ny frais. Tonga dia afaka mandeha any Anosy a, mandra-pahatonga any Ambatobe. Rehefa mandeha moa zany le hatrany Ambatobe a, dia miala any Anosy ianao a, 3000 a, mandra-piala anao any amin'ny, manomboka any amin'ny Primus a, hatrany amin'ny Terminus. Raha mandeha taxi raha mety tena tsy a. Ah, tsy hoe omena tsiny ireo taxi sy moto fa tena tsara kosa aloha ity iray ity a. Tsy le soisoiantsika hatramin'izao isaky ny station mandoa 3000 io fa tonga dia Tsisy miala an'izany. any ka hatrany. Anosy hatreny Ambatobe 3000 ariary fa ianao afaka hoe miala eny an-dalana. Izy ity a, izy ity a dia natokana ho an'ny mpianatra, ny mpiasa. ny mpizahatany na malagasy na vahiny sy izay te hitsangatsangana fotsiny hoe mba hijery an'Antananarivo amin'ny fomba hafa indray. Ohatran'ny hoe ianao mihitsy izany ny drone eto satria Russe. Dia ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ianao mihitsy ny drone satria ety ambony ianao mahita an'ilay zavatra. Zao zao tsy hitanao mihitsy raha tsy any. Za fotsiny eto a. Za tsy miditra amin'izay zavatra rehetra rehetra teneninareo any fa ny tiako tenena fotsiny hoe anisan'ny miteraka zavatra hafa koa le tara foana. Tara rehefa manao zavatra dia ity moyen de transport anankiray ity a. Hanampy be antsika. Misy manontany hoe ahoana raha tapaka ny jiro? Mandeha groupe Izy aloha tsy maintsy misy efa misy solution mety misy groupe ao. Fa raha sendra hoe misy panne technique hoe taraiky le machine le cabine dia misy ireto hoe évacuation. Rahariva zao misy démonstration an'izay évacuation zay fa zay moa tsy afaka ny hanatrika an'ilay izy zany hoe ety ambony ety no ho avoaka ilay olona efa misy ekipa mpanao an'izay évacuation zay. Zavatra manara-penitra ity e, tsy zavatra napetapeta toko teo. Zavatra voakarakara tsara ity a. Ingénieur malagasy maro miaraka amin'ny vahiny a no miaraka niketrika an'ity. Ho anareo izay mety hoe tsy afaka mi-profiter tsara an'ilay direct a, hisokatra amin'ny sabotsy ity zavatra ity, ity téléphérique ity ho an'ny daholo be dia mitaingena, aza meno ny vavan'ny sasany, mitaingena, zao a. Mitaingena. Aza meno lakolosy tokana. Ouverture partielle. Izany hoe manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 dia amin'ny 4 ka hatramin'ny 6. Zay tsara hamafisina izay, tsy hoe tontolon'ny andro izany fa amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 9 maraina dia amin'ny 4 hariva ka hatramin'ny 6 hariva. Zay aloha. Zay an. Ameko an'le patin'le vue nareo fa tsy tantara intsony aho. Izy ity zany le mahatonga an'ilay handainga ndraiky avy eo ety ananona zao nefa ialahy mbola aty ananona. Ty tsy azo andaingana intsony folo minitra. Tsy mahazo mitsangana rehefa ato an. Mipetraka tsara. Mipetraka tsara ohatr'izao. Afaka dalan'ny lahy mandaingandainga io. Aiza lahy zao? Efa eto aho zao. Eto e. Eto e. Eto ambony tafontrano tsy haiko. Ho antsika artiste mbola tsy fanaovana clip ato an. Manao clip mipetraka e. Manao clip mipetraka. Manao clip clip. Connexion lente alors. Zany zany no connexion. Tokony hoe mba nisy télé le rivotra razalahy, ampiana le rivotra. Tsy misy mandeha feo. Tonga dia tsy maina misy mandeha. Eh, tsy ampy ny rivotra dia te handeha. Ampy ny Tsy rivotra. mahazo mandrehatra n'inon'inona ato. Sokafana fotsiny ve dia misy aération Tsy e. afaka atao zany. En fait, misy aération Io le sokafana io aomby dia mandrivotra anankiroa tsara. ireny. Misy aération le izy. Tsy zany. Zavatra tsy ho hitanao mihitsy. Merci aloha tamin'ilay TikTok koa na izany ara mampiakatra. Ah, le TikTok aloha. Oui, Ah non, za spécial, za unique, zay haiko. Tsy mitovy, za spécial, za unique. Za kosa dia time gag. Drasa aloha. Drasa aloha taraiky ndry a. Taraiky ndry, drasa aloha. Drasa koa tsy manadino. Tsy mitovy, tsy mitovy, za spécial, za unique. Ndriky mitovy amin'ny tsy mitovy a. Namoahako bug le izy. Io zao misy olona mitazana. Atao coucou fotsiny, coucou be ô. Ebe tsika to.